Vary ny marika tena tsara indrindra azony rehetra ampiasaina. Ingeco. Mafy. Matanjaka. Tokana. Iangalio ny fahaizanao miasa miaraka amin'ny marika Ingeco. Outillage, pince, clé, tournevis, perforateur, marteau-piqueur, masse, groupe électrogène et équipement de sécurité, matériel électroportatif et accessoires, perceuse, meuleuse, ponceuse, scie électrique, outils de mesure, électricité, jardinage, tondeuse à gazon. Ingeco, Itanao et Namni, Quincaillerie Wassom, Majenga B 17 rue de la République. Ingeco, EOP le Tanano Nyangouv. Fibasom vous présente Niveau Vau. Igady neto majanga ny Premier ministre lehibe ny gouvernemanta sy ny ministre ny fiarovam-pirenena any Tolakandro. Iona avetrany amin'ny komity miady amin'ny valanaretina coronavirus ny tenany amin'izany. Niteraka tsy fandriam-pahalemany amin'ireo fokotany maromaro eto majanga ny fanaovana couvre-feu mialohan'ny fotoana. Isan'izany ambovoalanana, Aranta ary Mavoka Avaratra. Sy azo vezivezena ny tora-pasika eto amintsika. Ho fiarovana ny coronavirus. Misy mpitandro ny filaminana mandroaka ireo mbola minia manao izany. Fitaovam-pitateram-bahoaka maromaro tahaka ny bajaj sy bus no voatery ny giazan'ny fiadidina ny tanànan'ny Mahajanga noho ny tsy fanaran-dalàna. Atoandro ny alarobia volily roapolo sy roa arivo manolotra ny fiarabana ho antsika rehetra izay manaraka ny radio télé anakay amin'ny ity atoandro ity. Fotoana ny fampahalalam-baovao manasana ampanajana mba anaraka izany hatramin'ny farany. Lafim-baovao mahakasika ny fiarovana ny mety ho fiparitany ilay valanaretina coronavirus no anomboantsika ny fotoana amin'ity atoandro ity. Iaona amin'ireo mpikambana ianivon'ny CCO Covid-19 eto Boeny ny Premier ministre lehibe ny gouvernemanta amin'ity anio ity. Eo ampiandrasana indrindra ny fahatongavan'ny Premier ministre ireto tompon'andraikitra isa-tsokajiny ireto. Raha ny fantatra dia eny amin'ny le Rose Rouge no andraisana ny Premier ministre amin'ity andro ny alarobia ity. Hoarantsika ny fanampanazavana mahakasika an'izay iarana amin'ny Judith Rakotovao. Anio Tolakandro no fantatra fa higadony eto Mahajanga ny Premier ministre lehibe ny gouvernemanta Ntsay Christian sy ny ministry ny fiarovam-pirenena ny général de division Léon Jean Richard Rakotonirina raha ny fampitam-baovao avy amin'ny ivon-toeram-pibaikoana fiarovana amin'ny coronavirus eto amin'ny faritra Boeny. Amin'ny ankapobeny mikasika ny hetsika rehetra atao sy iaona mivantana amin'ireo mpikambana ao amin'io ivon-toeram-pibaikoana io no antondian'izy ireo rehefa avy nanatanteraka an'izany tany Nosy Elville. Misy ny tatitra navoaka n'ity ivon-toeram-pibaikoana Covid-19 atao anatin'ny faritra Boeny ity hatramin'izay nanaovana fihiboana izay. Zava-misy farany hatramin'ny anio voalohan'ny volana Aprily roapolo sy roa arivo. 4,700 ireo olona nandalo fisavana ho an'ny lalam-pirenena faha-efatra sy ny lalam-pirenena faha-enina tamin'ny fiara 80 ahitana fiara vaventy, fiara mitondra solika sy fiara mpitatitr'olona ary fiaran'olon-tokana. Misy koa ny antotanisa mivoaka momba ny olona izay natao mise en quarantaine na narahy maso manokana sy ireo olona nanaovana fitiliana ny aretina coronavirus. Tsy mbola misy olona mitondra ny tsimokaretina coronavirus atao anatin'ny faritra Boeny mandraka ity voalohan'ny volana Aprily roapolo sy roa arivo ity ary nandritra izay fotoana izay. Ho taterina amintsika atao anatin'ny fampahalalam-baovao hatrany moa ny antondian'ny Premier ministre lehibe ny gouvernemanta eto amin'ny faritra Boeny izay. Efa eny an-toerana ihany koa ny mpanao gazety amin'izao fotoana izao miandry ny fanampim-baovao rehetra. Ho eny amin'ny fokotany ambovalanana kosa tsika amin'ity vaovao manaraka ity. Anisan'ny nampitaraina ny mponina ao anatin'ny fokotany ambovalanana tatoato ny resaka tsy fandriam-pahalemana. Nisy ny fanadihadiana nataony mpanao gazety teny an-toerana mahakasika indrindra ny tontolon'ny tsy fandriam-pahalemana izay. Mandry anjiranantsy ny mponina ato amin'ny fokotany ambovalanana amin'izao fotoana izao noho ny afitsoko ireo andian'olona mifokarongony izay tafiditra ato amin'ny fokotany. Misy amin'ireo mponina hoy hatrany ny mponina izay nitafa taminay no mampiatrano ireo olona ireo.
nambanareo mponina tranomantsy fa olona avy any amin'ny fokotany hafa ireo fokarongony ireo isan'andro manomboka amin'ny 7 alina dia mitaintaina foana ny mponina ato amin'ny fokotany Ambovoalanana. Tsy milamina zay ny azo tenena hoe tsy milamina manoloana n'le resaka couvre-feu zany anararotany le olona zay mpanao ratsy any ambadimbadika any betsaka ny trangan-javatra zay mety miseho kanefa sarotra ny iteny hoe ary na izao zay zany aloha ny zavatra misy aloha de zao misy any hatramin'ny tenenan'ny Zokobe Nicolas zay hoe nangatana ny hoe andraisan'ny fitondram-panjakana eto atoerana ny mesure zay tokony raisina de mba somary lefilefy kely kanefa tao alohan'izay tao anatin'ity resaka hoe confinement ity zany ny zavatra misy de zao hoe tsy milamina ary tena tsy milamina zahay mandry andriranantsy ny mponina ato anatin'ny fokotaniny Ambovoalanana na maraina zany na ny atoandro zany na ny arivo indrindra moa ny alina aorinany ny amin'ny 7 sasany alina na amin'ny 10 alina. Zahay ato amin'ny fokotaniny Ambovoalana dia mila mirahina hotrany fokotaniny Tsaramandroso mientana na tanora na lahy na vavy na zanaka na antitra mba hiaro n'ity fokotany ity. Tsy afaka iteny maro aho fa zay no afaka ilazako misaotra indrindra. Miantso ny komity pokotany amin'ny fokotany Ambovoalanana araka izany ny mponina amin'ny tokony iarahan'izy ireo mandray fepetra amin'ny fandrindrana ny mety iarovana ny mponina amin'ny lafiny tsy fandriam-pahalemana tahaka ny ataon'ny sefo fokotany sy ny komitiny amin'ny fokotany hafa. Avy any amin'ny fokotany Ambovoalanana antsika dia iampita ao amin'ny fokotany Aranta. Anisan'ny mampitaraina ny mponina ao amin'ny fokotany Aranta ihany koa ny tontolo ny tsy fandriam-pahalemana. Nisy hatrany ny fanadihadiana nataony mpanao gazety avy eto anivon'ny radio Telenakay. Saika ho 3 isan'andro ireo mpangalatra tratra ny fokon'olona amin'ny fokotany Aranta tato ato. Ireo izay tsy tratra moa tsy lazainy intsony hoy ny sefo fokotany ao an-toerana. Anjakany ny alaboly tanteraka ity toerana ity indrindra ao amin'ny afaritry ny teraimena. Maro ny fitoriana sy ny fitarainana izay mandeha ao amin'ny fokotany zany ka za moa zany efa miantso ny commissariat central ny polisy ato amin'ny Aranta dia eto mbola manao antsoavy koa zany indrindra amin'ny taleparitry ny polisy pirenena eto Mahajanga zany sy ny commissaire central zay mitantana ny Emoreg reny mba handeha ato tsy tapaka mihitsy zany satria betsaka mihitsy zay zao vao nanambotra olona anankiray zao antanana zany hoe za président fokotany mihitsy miaraka amin'ny adjoint miaraka amin'ny komity nanambotra olona teo zany nandrava olona fa ny anankiroa moa tafitsoaka fa ny anankiray zany tratra koa manainga nareo tompon'andraikitra makasika ny filaminam-bahoaka zany mba hijery an'ity toerana ity indrindra ato amin'ny terimena zany fa na dia atoandro ara misy ihany ny mpandrava ny zany hoe menace de mort ny tokantrano tsirairay zany ato ka manainga anareo polisy pirenena indrindra ny Emoreg zany itsofoka ty isanandro jusqu'à ataontsika hoe any amin'ny 6 alina zany. Efa miantra ao amin'ny tsy fokotany ity ihany koa ny couvre-feu nefa dia tsy mahasakana ireo totakely manao ny asa ratsiny zany. Zay moa zany fananao fanentanana makasika le hoe resaka couvre-feu satria ny préfet moa efa namory anay hoe tsy mahazo mivoaka ny trano de en plus koa rehefa alina manomboka amin'ny 7 alina de tsisy tokony hivoaka ny trano zany ny tsirairay zany ka manoloana an'izany rehetrarehetra zany de mbola manentana foana koa zany ny chef fokotany eto fa tsy azo atao velively mihitsy ny mivoaka ny trano rehefa amin'ny alina satria misy couvre-feu zany na ny polisy manao reny patrouille reny amin'ny alina ka zay ny tratrany izy miantoka zany ny tenany ka mbola manao fanentanana faobe ho antsika amin'ny fokotany Aranta indrindra mba hanaraka ny toromarika rehetrarehetra zay apetraka amin'ny fanjakana amin'ny resaka fivezivezena amin'ny alina sy ny fiboana sy ny fivorivorina indrindra tsy azo atao satria tsy eken'ny lalàna zany amin'izao fotoana zao satria noho ny valanaretina zay miparitaka amintsika. Saika ny fokotany rehetra misy no manjakana izao tsy fandriam-pahalemana izao tao anatiny andro maromaro izao.
Ny sefokotany avy ao anatin'ny fokotanin'ny aranta no mitondra ny fanampazavana tao anatin'iny fanadidina izay narantsika teo iny. Fa eo amin'ny tontolo ny fifamoivoizana kosa indray, nisy ny lamina napetraka nanomboka ny fiadina amin'ny fiparitany ny aretina coronavirus eto amintsika, ka ao anatin'izany ny fanaovana couvre-feu, ny tsy fahafahana mivezivezy na ny olona na ny fitaovam-pitaterana. Misy anefa ireo tratra tao anatin'ny fandikan-dalàna izay napetraka, ka ho an'ireo fitaovam-pitaterana sasany izay tratra tao anatin'izay dia voatery nampidirina fourrière eny anivon'ny commune Ambonivohitry Mahajanga. Hoarantsika tao anatin'ity fanadininy ity ny fanampanazavana. Nandika lalàna mifehy fepetra iadina amin'ny aretina coronavirus tsy tonga eto Mahajanga no antony nanagiazana reto bajaj misa 50 reto sy taxi be misa 3 fepetra niraisiny fourrière eo anivon'ny commune Mahajanga izany. Namoaka arrêté munisipaly izay boaka tao tamin'ny fikambanany ireo mpiaro ny tsy idiran'io aretina io eto Mahajanga ny commune munisipaly, arrêté numéro 45 fa hoe bajaj dia manondrana olona roa, ray amin'ny sisiny, ray amin'ny sisiny de chauffeur manday anazy. Mba agnatin'izay fiarovana jiaby izay, nefa tsy neken'ireo bajaj reo ny hiaro izay angamba mety tenenana anazy, fa tsy maintsy ataondreo foana izay surcharge azahoandreo avantage manokana. De izay na tonga fanjakana me commune nandray mesure hoe rehefa tsy hiaro anio anareo de aleo gejaina. Arovo ny tenanao, arovo fianakavianao, arovo fiarahamonina misy anao. Fomba fiarovana anazy ireo lamina na fepetra napetraka ny fanjakana ireo iarahantsika manao, iarahantsika manampy, atsika jiaby tompony andraikitra mba tsy idirany io aretina io eto amintsika. Mbola mitohatrany arak'izany ny fanarahamaso ireo fitaovam-pitaterana eto amintsika ka minia mandika ireo fepetra napetraky ny CCO na ny komity manokana misahana ny ady amin'ny coronavirus eto Mahajanga. Zay mandika izany tsy maintsy andraisana fepetra. Iala kely eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga antsika amin'ity vaovao manaraka ity. Betsaka ny fitarainana voaray fa tsy avela idirana ny eny amin'ny amoron-dranomasina Amborovy, tafiditra ao anatin'izay ny petite plage. Misy ny mpitandro filaminana miambina eny an-toerana nanomboka ny farany herinandro lasa teo iny. Nidina nijery ny zava-nisy tany an-toerana ny mpanao gazety avy eto anivon'ny radio télé Nakahetrana. Hoarantsika. Tsy nazava tamin'ireo mpivarotra sy ny mponiny Mahajanga izay tonga nitsangatsangana tetỳ amin'ny petite plage Amborovy, ny antony fandroana sy fanakanana azy ireo tsy hoe ety amoron-dranomasina tamin'ny farany herinandro teo raha ny fanazavana izy ireo. Siosion-dresaka ihany no hen'izy ireo fa tsy nisy fanambarana na fampilazana akory. Nanomboka tamin'ny sabotsy lahady dia tsy avelan'ireo mandeha ity ilay olona fa hoe tsy azo sakevana ranomasina, tsy fantatra hoe amin'ny mety ara-politika angamba mahatonga an'izay. Ny gendarme mihitsy zany ro mandroaka an'ilay olona ilay kiliany hoe modina reo fa tsy mahazo sakevana ranomasina. Sabotsy lahady, latsinainy, talata n'androany ndraiky aloha mbo tsy nandalo fa taomaly farany nandalovandreo taty. Fahazahoako anazy aloha dia avy amin'ilay coronavirus ity hoe tsy mahazo mivorivory, tsy mahazo fanakaikaiky, ohatrohatran'izay. Fa ianareo aty na mba fepetra raisinareo mikasika an'ilay coronavirus? Zay aloha ohatranay aloha dia mitandrina foana e, mitandrina foana aloha tsy hoe le aretina mbola tsy hoe tena hita maso le olona voan'ilay izy dia hoe tsy hitandrina fa tsy maintsy mitandrina foana aloha fa le fitadiavana aloha tsy maintsy atao. Raha ny zava-nisy ny tolakandro ny talata raika amin'ny 30 martsa 2024, nisy olona tonga nilomano sy nakarivotra teto amin'ny petite plage Amborovy, saingy vitsy tsy toy ny isan'andro. Impression naka zany voalohany indrindra somary vitsivitsy sy olona hitako amin'ny plage reto satria fantatsika situation amin'ny tanàna zao ty hoe resaka valina aretina coronavirus ty. Fa na dia zany zay zany mbola anisan'ny hoe mamenomeno plage ty eto amin'ny resaka hoe balabala entre manafo zany. Fa henohenoko ndraiky ohatrany hoe misy polisy misircule zany rehefa rivariva eo manao fanarahamaso mikasika ty lutte contre le coronavirus zany. Fa izy ndraiky aloha
vitsivitsy olo am'zao e zany zany raha ohatra ka fitina le impression anakah zany manoloana ty plage ty androany ty fa zahay zany androany mba milamindamina kely satria eninay zany hoe omaly nilamindamina fakomaly nisy gendarme tonga ty nandrokandroka ka zay koa zany tonga teto androany de mba milamina tsisy mpandroka zay fa zay zany mba hoe misy tsisy fiara kely zay androany kanefa zany tojiny normal zay androany de normal tsisy mpanakatsakana tsisy problème. Raha ny fanazavana nomeny prefeny Mahajanga izay filohany ivitoeram-pibaikoana fiarovana amin'ny aretina coronavirus ato anatin'ny faritry Boeny dia mba ialana amin'ny fitangoronana no antony fanakanana ny olona tsy hoe ety amoron-dranomasina aloha amin'izao fotoana izao. Vaovao makasika ny fampianarana kosa indray tafiditra ao anatin'ny herinandro faharoa itsika amin'izao fotoana izao izay nandraisan'ny fitondram-panjakana fanapahan-kevitra ampiatoana ny fampianarana noho ny fisian'ny valanaretina coronavirus eto amin'ny nositsika. Nisy kosa nefa ny paikady hoentin'ny DRNTP atao anatin'ny faritry Boeny ijerem-baolana mba anairana ihany koa ireo mpianatra any amin'ny toerana izay misy azy amin'izao fotoana fiatoan'ny fampianarana izao. Hoarantsika atao anatin'ity fandadidina ity ny fanampanyzavana. Fampianarana ho ampitaina amin'ny fahitalavitra izay no vinavina ho tanterahany tompon'andraikitra misana ny fampianarana atao anatin'ny DRNTP Boeny miaraka amin'ireo Cisco enina izay mandrafitra azy atao anatin'ny vanim-potoana izay hiatoan'ny fampianarana misy atsika amin'izao fotoana izao. Niarany vory nanapa-kevitra io paikady io ny tompon'andraikitra misana ny fampianarana atao anatin'ny DRNTP Boeny itolakandro ny talata faraka amin'ny 30 marsa 2020 ho apetraka arak'izany ny fampianarana ampitaina amin'ny alalan'ny fahitalavitra ka ho alefa eto amin'ny fahitalavitra rehetra eto atapy-tanàna ny Mahajanga arakaraka ny taranja sy ny fandaminana hoentiny tompon'andraikitra. Izahay zany eto dia mahatsapa fa ny fotoana ny fepetra rehetra mbola miatra indrindrandrindra ny fivorivoriana ho an'ny ankizy sy ny tsy fantoha ny ankizy loatra ao anatin'izany fianarana zany fa maromaro andro zay ny nanajanona anazy ka dia misy lamina zay ho apetraka eto manomboka amin'ity herinandro ity zany dia ny famerenandesina atao amin'ny fahitalavitra hainao manjery rehetrarehetra eto amin'ny faritry Boeny. Ny any amin'ny distrika moa zany dia ho amin'ny radio fa ny atsika eto atapy-tanàna kosa dia ho alefa amin'ny télé arakaraka ny fanomezan-tanana ho an'ny hainao manjery rehetra. Koa dia ny vory izay androany dia nizara ho commission anankitelo dia ny niveau 1 zany ny NMPP dia hanao famarenandesina ho an'ny classe de 7e. Ny niveau 2 indray dia mizara commission anankiroa dia ho an'ireo littéraire sy ho an'ireo scientifique. Ka izany rehetrarehetra zany dia any an-tanana ny ray aman-dreny anaraka tsara ny fotoana zay nieritreretinay hoe ho alefa isanandro zany famerenandesina zany mba ifantoka amin'ny fianarana satria araka ny voalaza hatreto dia tsy mbola misy ny fiemoran'ny datim-panadinana sy ny fiemoran'ny taom-pianarana fa dia miandry ny fepetra ary izay rehetra toromarika ofisialy amin'ny fitondrana foibe isika. Noraisiny ity fanapahan-kevitra ity mba tsy ampatory ireo mpianatra any amin'ny toerana izay misy azy fa hifantoka avy hatrany rehefa miverina ny fampianarana. Iangaviana isika ray aman-dren'ny mpianatra mba tsy ho variana any satria na ho ela na ho aingana tsy maintsy ho avy ny fotoana ianarana, tsy maintsy ho avy ny fanadinana. Ny tokony ho izy mba misy adiny roa kely isanandro anotoinantsika ireo zanatsika mba hitazona kahie sy tolo mba hanao karazana famerenana. Ny manaraka afatra ho an'ny tsika talentsekoly na ny miankina na ny tsy miankina amin'ny fanomanana taratasy-panadinana. Tsara ho marihana mbola misy olana madinidinika any amintsika any ny sasany ny kopia mbola tavela any amin'ny commune, ny sasany ny sonia tokony ataon'ny mpianatra mbola tsy vita dia eto miangavitsika mba tsy ho taitaitra amin'izay zavatra zay fa tsy mazengarery no ao anatin'ny olana io fa iraisany rano Madagasikara ilay izy. Fantatra fa tsy maintsy hitsinjo antsika ny fitondram-panjakana amin'izay zavatra zay. Ho taterina amintsika eto ihany ny fandaminana avy amin'ny DRNTP Boeny ahafahana mandefa ny fandaram-potoana rehetra
ho an'ny fampianarana ampitaina amin'ny fahitalavitra izay ho tanterahany mpampianatra isatsokajiny atao anatin'ny DRNTP Boeny. Raha ninarantsika teto amin'ny fahitalavitra sy ny onjam-peo ny radio telenakay dia nisy ny fitakiana nataon'ireo mpitatitra eo amin'ny zotra nasionaly eto Mahajanga mahakasika ny fahatapahan'ny asan'izy ireo amin'izao fotoana izao. Nisy nefa ny fiaonan'ny tompon'andraikitra isatsokajiny tamin'ny prefet-ny Mahajanga mahakasika ny toy ny fitakiana izay nataon'izy ireo. Hoarantsika ny fanampanizavana. Ny hain'ny fangatahan'ireo mpiasan'ny tobim-piantsonana eneranty eto Mahajanga ny prefet izay filohan'ny ivon-toeram-pibaikoana momba ny fiarovana amin'ny aretina coronavirus atao anatin'ny faritry Boeny ny arivany alatsinainy 30 martsa 2020 teo. Ny amin'ny tsy fisian'ny asa fikatona ny tobim-piantsonana amin'izao fotoana izao. Nambaran'ny prefet-ny Mahajanga fa ady ho an'ny rehetra ny fiarovana amin'ny tsimoka aretina coronavirus ary tanjona ny tsy idiran'izany aty amin'ny faritry Boeny antony nandraisana ny fanapahan-kevitra fa tsy mahazo mandeha ny fiara-pitatitr'olona rehetra ankoatra ny zotra mampitohy an'ireo distrika 4 atao anatin'ny faritry Boeny ihany amin'izao mba tsy hiparitahan'ny aretina. Andrasana ny fanapahan-kevitra raisin'ny fitondram-panjakana rehefa tapitra ity 15 andro fihiboana ity ho ihany ny prefet-ny Mahajanga. Ampifanarahana amin'izay koa ny dingana ho arahina manaraka. Tsy ahivona fa nitambatra niaraka nanatona teto amin'ny Brony ATT eto amin'ny bord de la mer avokoa ireo mpamily amin'ny zotra nasionaly sy ny regionaly izay voakasiky ny fikatona ny zotra ary ireo mpandraharaha rehetra ao amin'ny tobim-piantsonana eneranta eto Mahajanga. Ny vaovao venivon'ny fokontany Mahavoky Avaratra no anizantsika ny fotoana amin'ity atoandro ity. Misy ny hetsika ataon'ny fokontany Mahavoky Avaratra iarovana amin'ny mety ho fiparitany aretina coronavirus. Eo koa ny fanaraha-maso, ny fandriampahalemana sao misy ny manararoatra amin'izao vanim-potoana misy atsika izao. Hoarantsika ny fanampanizavana. Fanentanana mitety tokantrano sy amin'ny alalan'ny peta-drindrina. Ireo no hetsika ataon'ny tompon'andraikitra eto amin'ny fokontany Mahavoky Avaratra ho fiarovana amin'ny aretina coronavirus. Ankoatr'izay, tsy maintsy manasa tanana amin'ny savony avokoa ny olona rehetra manandrara atao eto amin'ny bro-fokontany. Eto Mahavoky Avaratra aloha dia amin'ity hetsika coronavirus ity dia manaraka ny toromarika, manaraka ny fehipetra ny vahoaka ato amin'ny fokontany Mahavoky Avaratra satria samy matahotra ny ainy mako, samy matahotra an'izany fahafatesana zany. Ka izay no mahatonga izay zavatra fanarana ny fehipetra zay. Na izany na tsy zany dia tsy maintsy manentana foana izay mahasy fokontany ohatra nataon'ny fitondrana reny manentana ny Madagasikara ny filoham-pirenena, manentana ny région koa ny préfet sy ny faritra, lehiben'ny faritra sy ny mera dia anjarany amin'ny fotony koa amin'ny fokontany koa no manentana ny olona ato anatin'ny fokontany indrindra eto Mahavoky Avaratra dia manentana antsika rehetrarehetra amin'izao hetsika izao no mba anaraka ny toromarika izay voalazany fanjakana sy ny ireo mpitsabo antsika rehetrarehetra. Miaro mba tsy sy ny korontana sy ny tsy fandriam-pahalemana ireo andro masom-pokon'olona eto amin'ny fokontany Mahavoky Avaratra sao isy ireo mpanararoatra ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Ny mpanao ratsy tsy kely lalana indrindra amin'ny sy fandriam-pahalemana zany. Misy indrokely aloha sasany satria misy foana natsefatsefaneny ny manafinafika tsy madinidiniky kanefa dia mampitandrina ny fitondrana indrindra eo anivon'ny fokontany satria tsy matory andro tsy matory alina ny andro masom-pokon'olona eto miaraka amin'ny polisy-pirenena eto aminay Mahavoky Avaratra dia kosa dia tsy dia mihoapapana loatra aloha le sy fandriam-pahalemana fa tena milamindamina foana ny akabeazana. Mifandimby isaky ny vakiparitra ny fiambenana ataon'ireo andro masom-pokon'olona ato amin'ny fokontany Mahavoky Avaratra. Misy koa ireo tovolahy efa samy miambina ny manodidina ny toeram-ponenany isan'andro. Vaovao venivon'ny commune Ambonivohitry Mahajanga kosa indray misy ny fanaovana service minimum na ny mpiandry raharaha-trany amin'izao vanim-potoana misy atsika izao. Ny commune Ambonivohitry Mahajanga izay misy ny sampan-draharaha izay tsy maintsy ilain'ny mponina amin'ny andavanandro. Misy indrindra ny fanazavana hoenty ny tompon'andraikitra mahakasika an'izay service minimum izay. Saika isa maraina avokoa ny sampan-draharaha rehetra eto amin'ny commune Ambonivohitry Mahajanga no misokatra ary mandray ny mpanjifa amin'ireo sampan-draharaha izay ilan'ny mponina. Io no fepetra ny raisiny manoloana ny fisiany valanaretina coronavirus. Ny any amin'ny hôtel de ville zany ny état civil sy ny finance dia miasa ihany izay mpiany.
anao déclaration de naissance, anao ny acte de décès, ny any amin'ny bemasy koa mbola mamoaka zany ny finance précepteur raha mandeha maka vola foana amin'ny abatsiana sy namany ary raha misy zany zavatra tokony alohanareo vola na ny etra sy namany dia afaka manantona amin'ny hôtel de ville ihany nareo fa eo amin'ny fidirana fotsiny zany misy fandaminana mba tsy fanizina be ao dia reo polisy reo zany mandamina hoe miditra tsikelikely. Ny ety amin'ny Lavoaria ny Voaria ozy ny filoham-pirenena zany dia miasa zay mahakasika amin'ny fanadiovana ny tanàna zany dia miasa ohatran'ny sanandro fa ny any amin'ny cadastre, ny urbanisme sy ireo service technique aty amin'ny Lavoaria zany ny maraina zany mandray olona ihany indrindra ireo olona hoe fa tokony handovola amin'ny permis maka ny dossier dia mandohany amin'ny hôtel de ville. Ireo izay mametraka dossier vaovao kosa mipetraka any amin'ny hôtel de ville fa ampidinitra reo makaty dia ny hariva zany tsy misokatra ao ambany eo fa mitraité ny dossier aty ambony ny technicien rehetrarehetra. Ka raha misy zany zavatra ho karakaraina aty amin'ny commune dia ny maraina ny tsara aminjenareo azy na ny amin'ny hôtel de ville na aty amin'ny Lavoaria dia mananto aminatiny amin'ny accueil fotsiny dia ny accueil midiriger atsika fa na dia eo zany service minimum miezaka ihany zay arak'izay fanazavako zay zany misatisfaire an'le olona. Kasika ny fanadiovana ny tanàna kosa indray tsy natao ambanin-javatra izany saingy misy fiantraikany ihany raha amin'ny fahitana ny fanadiovana ny tanàna amin'ny ankapobeny. Misy fiantraikany tokoa mantsy amin'ny fanadiovana ny tanàna ny fisian'ny fepetra ny raisiny amin'ny valana retina coronavirus ity. Toy foana zany ny fanangonana ny fako ohatran'ny sanandro. Ireo mpamafa zany mamafa ihany karakara ny zaridaina manao ihany le rotobe moa najanona noho hoe tsy azo atao mivorivory kanefa ny hojerena ihany ny fomba anaovana azy mba tsy ho latsaka loatra zany ny fahadiovan'ny tanànantsika fa ho tazomintsika ohatrany hatramin'izay ihany. Miantso ny mponiny Mahajanga araka izany ny lefitra voalohany ny ben'ny tanàna ny Mahajanga amin'ny tokony hanarahana ireo fepetra ireo satria napetraka ireo fepetra ireo ho fiarovana ny mponiny amin'ny valanaretana coronavirus. Izay ihany koa no mamarana ny fotoanan'ny fampahalalam-baovaontsika teto amin'ny radio telenakay aneo alarobia voalohan'ny volana avrily 2024 ka sitranantsika rehetra nanaraka hatramin'ny farany ny fotoana teto amin'ny radio telenakay ary mametraka ny veloma ihany koa amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Fantaro ny marika tena tsara indrindra azony rehetra ampiasaina. Ingeco, Mafy, Matanjaka, Tokana. Iangalio ny fahaizanao miasa miaraka amin'ny marque Ingeco, outillage, pince, clé, tournevis, perforateur, marteau-piqueur, masse, groupe électrogène et équipement de sécurité, matériel électroportatif et accessoires, perceuse, meuleuse, ponceuse, scie électrique, outils de mesure, électricité, jardinage, tondeuse à gazon. Ingeco, Itanao et Namni, Quincaillerie Fiwasom, Majenga B 17 rue de la République. Ingeco et Opel Tananao Nyangouv. Fibasom vous a présenté Nivovo.